Miarahaba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa tao anatin'ny fandarana manokana amin'ity hariva ity fandarana manokana izay ivahiniana ny Andriamatoa Sareraka Randria Zanakolona William Ivan izay mpikambanao amin'ny birao politika ny Mapara ihany koa fandarana manokana mandritra ny 5 minitra iresana amin'ny vahintsika amin'ity hariva ity ny raharaham-pirenena no mazava ho azy fa horesahana mandritra n'izay fotoana izay manoloana ny fiazakazahana zany amin'izao fotoana izao miarabanao tonga soa. Miarabanao Enjaja miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandaharana ato amin'ny Cool TV sy ny technician. Misy apiko kely angamba le hoe bureau national na mpikambana eo aloha amin'ny Mahasariraka zay ny atongavako eto. Eo koa ny Mampitolona 2009 avy hatrany dia fanontaniana mahakasika ny zava-misy amin'izao fotoana izao Sariraka no resantsika. Tamin'ity alakamisy tia ny fanjakana sy ny BNGRC dia nilaza ny nanao tatitra mahakasika ny zava-misy any atsimo mandalina fiarahamonina ihany koa ianao dia ho resantsika kely vetivety aloha le resaka kere sy le resaka tondradrano sy ny fomba hiatrehanany zany amin'izao fotoana izao. Mila fanampiana avy any ivelany zany zao ny fanjakana, mila vola amina miliara ariary anjatony maromaro hiatrehana azy. Ny fanontaniako ao anatin'le izy dia hoe ohatrany ahoana tsika ohatrany manao réaction foana ny fihetsika sahala amin'izay ve satria lasa be dia be mitombo indray zany zao ny angatahana vola avy any ivelany tsy tokony efa voasoroka meloa ve na hoe tokony efa mba fantatra meloa fa angamba tsika tsy manana karazana tahiry ahafahana miatrika ampilaminana ny tranga tahaka an'izao. Io kery any atsimo io angamba ny anomboantsika azy. Ny kery any atsimo io dia cyclique. Zany hoe tokony isy masomboly en permanence any zany any amin'ireny toerana ireny satria tsika koa mandre tratra ny tondradrano ambovombe misy fotoana koa zay dia ao anatin'io matetika tsy masomboly ny tonga fa variana tamin'ile fanampiany PAM tsika. Ny PAM nefa retsika tsara ny Syrie mangataka koa ny any mpifindra mpitsomponenana amin'izao fotoana izao fa tsy ampitsony ny hoentimanana eo amin'ny zareo PAM. Io zany raha tena mpitondra dia efa nahita vahaolana momba an'io. Mbola nanao adalàna koa moa ny fitondrantsika. Ny fitondrana amin'izao zany hoe vola tokony iarovana ny zavatra ohatran'ireo no zaraina tamin'ny dahalin'io vafo. Zay ne izy le hoe fahaiza mitatana firenena mihitsy zany no manahirana ary efa mahamenatra hoe azo vola moa tsy azo vola. Io le miverina amin'ny taloha zany tsika io le fanjakana mangataka ry tompoko zay iry rehefa niransareraka tamin'izany fotoana zany hoe io indray fa miverina mpanao mangataka ry tompoko tsika. Ao anatin'io indray nefa mbola misy koa manararaotra hoe raha tsy miditra amin'ny antoko zao ianareo dia tsy mahazo fanampiana. Efa misy zany eto Antananarivo fantatry ny olona rehetrarehetra zany tonga dia mameno inona moa tisy mameno fisy le olona fa miditra mpikambana amin'ny HVM zavatra tsy dia ho avy koa io amin'ny kere io. Eo zany izy hoe fa angady efa voaozina sady tsy mba nandalina ve reto mpitondra amin'izao fotoana izao. Zavatra ny aina teto ve sa olona tsy ny aina teto ny betsaka ao ka tsy mahalala n'izany fotoana nakery miverimberina zany. Tsy mahalala hoe misy période cyclonique foana eto Madagasikara. Zay zany lizy io amiko tonom-bola io ny BNGRC namoaka an'io ny asy BNGRC zay ny amoaka vahaolana ny BNGRC efa nitaraina ny BNGRC fa tsy tsony toile de tente ho zaraina tsy zay ngamba lizy efa misy hatramin'izany. Amiko koa ne Ramada mazava koa ny fitantanana eto mandeha amin'ny ara-dalàna ny fitantanana eto ireo malagasy izay mba manana ambombava mbola afaka mamonjy mandray anjara amin'io fa le hafanam-po-pirenena mihitsy zany ny potika. Efa miresaka politika ihany ianao fa ny zava-misy ary nareo eo anivon'ny Mapara indray moa hoe eo anivon'ny Mapara anao indray no ametrako an'ity fanontaniana ity le
article 54 amin'ny fanendrena premier ministre amin'ny fanendrena premier ministre izay nametrahanareo miaraka amin'ny vondrona politika maromaro requête tenenivy HCC mbola tsy nivaly izy io hatreto hatramin'ny omaly hariva nisy ihany ny navoaka ny HCC fa mbola tsy mivaly izy io ny andrandrainareo na dia tsy mivantana ary dia ny hoe tsy manaraka lalam-pandroenana io zany hoe tokony hatsahatry ny HCC hoe tsy mety io premier ministre io ny zava-misy kosa nefa ny sehatra iraisam-pirenena zao efa manaiky raha ohatra ka izay manaiky izay no andikatsika n'le hoe tonga mitsidika visite de courtoisie tonga mifampiarahaba mifandray tanana sy ny sisa sy ny sisa raha ohatra ka hajanona ny premier ministre raha ohatra ny HCC milaza an'izay tsy izay indray ve ny anankirotana ny gouvernement ohatra ny hoe efa ankatoavy ny sehatra iraisam-pirenena ihany teto foana an'ireo mahazo vahiny ireo ny solotenany foana ane teto natao anatin'ny teteza mihitsy zany natao ivelan'ny teteza mihitsy zany ny tany aloha fa zao ny zavatra misy amin'ny fifandraisana firenena anankiroa dia karazana manao bolongana vondrona ireo firenena mifandray amintsika tena mivondrona tokana izy zany na roa farafahakeliny atao ny fiatsaram-belatsihy rehetrarehetra io 65 millions d'euros ny promesy nomeny tamin'ny vao nipetraka ny filoham-pirenena sy lany ny député zao feno heritaona efa nahitan'izany masombola zany ve nareo mpanao gazety efa miparitaka-tso io efa voazavanareo ve fefa tonga ve io rehefa firenena mivoaka krizy eran-tany rehefa manaraka ny zavatra eran-tany ianao vaovao iraisam-pirenena dia tsy latsaky ny 1 milliard de dollars ny fanampiana hoentin'ny bailleur de fonds amin'ny tany anankiray zay avy nivoaka krizy zany hoe niverina amin'le lazainy hoe ordre constitutionnel maninona isika hatramin'izao tokona 65 millions de dollars ny azotsika tia indray zao tsika ilaza aide humanitaire ny andeha tabatabaitsika io aoka ampianareo zay ny zavatra misy eran-tany rehefa fanjakana républicaine ny ary manaraka constitutionnel tsy miandry atsona akoriny fantatsika zany tonga dia avy le avion ngedabe ny frantsay reny mitatitra mandeha la réunion tonga dia fa tsy mila atsona akoriny ene ny olona fa fantany hoe tena misy zareo ne manana maso voeto mahalala ny zava-misy rehetra eto tsy miandry atsona akoriny fa tonga dia tonga izy ary matetika no tsy fitikisany atsika dia izy mihitsy no milatsaka mizalan'le fanampiana manakarama olona satria ny atsika moa ndraindray ny taolona alefa taolona amonjena ny EPP ary ambanivohitra ary manjavony eo amin'ny chef lieu de région na amin'ny chef lieu de district lasa tafotranony lasa tafotranony sareraka tamin'ny sareraka teo amin'ny tetezana zay fadin-drazana mihitsy isany anao zavatra ohatran'izany amiko zany safotofoto be le raharaha ny HCC mandeha araky ny laharany ene io fidirana fangatahana avy amin'ny HCC io mandeha araky ny filaharany io maninona le anankiray le hoe napetraky ny mapary notron'ny alliance nambodivona koa nandefa manokana hoe tsy ara-dalàna ny fanendrena premier ministre tsisy valy ny hatramin'izao fa le hoe ity dia raha matoty te hiverina anao ministre député tonga dia nisy valiny mizatra tsy mahazavy eo lalàna ny vakina amin'io ny interprétation n'io ny tsy indrindra lalam-pandrenana io tsy misy interprétation azonao amboamboarina fa za moa dia efa miteny hoe za tia filaminana tena mitady filaminana fa raha vao maimbomaimbo jadona na maimbomaimbo kolikoly anatin'le fitantanana ny firenena dia namany masika za tsy manaiky jadona satria ny tsy fanarahan-dalàna ihany no miteraka jadona ka ireo inona mo mpamatsy voly iraisam-pirenena hoe avory dia ifampidinika raha-pitso ny conférence de bailleur tsy adala reo fa tadidy io ty enikatsa niverina ordre constitutionnel atsika tamin'ny andro ny Didier Ratsiraka le izy niverina fandrony ty fireneny ty
5 taona le mandany dideratsiraka ary amin'ny 4 taona sy 2 volana ary vita ny 4 taona sy 2 volana zany hoe 4 volana alohan'ny hafarany mandandratsiraka zay vao nandeha ny déblocage tsikelikely ny vola ilain'ny firenena ny antony fantany fa tsy niomantsika tamin'izany fotoana zany tadidiko tsara tena le olona avy niasa tany amin'ny FMI daholo Tately Andrinarivo Piero Rajonarvelo Blandin Razafimanjato Pascal Rakotomavo Andrimanerasoa José Andrinerso olona kraky amina resaka finance daholo zany teto amin'ity firenena ity nampiasaindra diraka dideratsiraka tsy misy tsiarema fa 4 taona sy 2 volana tsy nisy le tsy tonga araka tokony izy le vola tsy tonga araka ny tokony izy le vola zay ny atao hoe io valsa ataon'ny sehatra iraisam-pirenena io ohatrany hoe avelany hirarapy ianao hitaraina ny fahorianao fa isy mandia valsa eo anylohanao zany hoe présent ao amin'ny salle izy fizy nandia valsa ianao nanao rapy ianao nanao rapy fa tsy manao méditation tsy manao méditation ny actualité na ny vaovao misogadina amin'izao fotoana izao sareraka dia ny raharaha 7 febroary raha afakapitso amin'ny sabotsy zao moa izy io zany no mitsingerina le taona ny zava-misy ny fanontania apetraka am-panarabavao dia hoe tena potika tanteraka le vondrona niaraka tamin'ny tolona tamin'izany fotoana zany mapara etsy an-daniny misy 3 ny avesety koa io lasa nisy 2 fantaniako hoe anatrika le izy velo ny filo teo aloha Iandry Rajoelina inona ny tena ohatrehany fitaompivavahana sa inona dia ahoany tianareo misavoritaka ambony ambany ty ny filoha Rajoelina aloha tsy ho eto amin'ny 7 février efa tsy eto mihitsy izy zao ny zavatra iombonanay mpitolona fa tsy hidirana mapary zany mbola tsy nisy zany mapary zany tamin'ny 7 février 2009 mbola tsy niforony zany avesety zany ny ombonan'ny mpitolona dia anatitra fehezam-boninkazo ho fahatserovana ireo maty noho ny fiadiana tamin'ny jadona ary apatsiazy zay fihetsika izay fa mbola any ireo malagasy ary mbola tsy tia jadona zay le fanaterana voninkazo zay zany no efa hetsika ho ataon'ny mpitolona amin'io io zany dia ny mpitolona rehetra mpitolona 2009 zay rehetra koa mahatsiaro fa hoe misy jadona mananontany izy zany lalàna lalam-pandrenina atao tsy voaja sy ny rehetrarehetra fanao koa zany au lieu de hoe andao hidina an-dalambe ndray mandeha fanao no manatitra voninkazo hoe akasitranay ny ady amin'ny jadona zay nanaovana azy hoe amin'ny folo ny ombonan'ny mpitolona ary mpitolona zany tsy nanavakavaka hoe mpitolona tarihan'ny Rajoelina mpitolona tarihan'ny Monjarondefo mpitolona tarihan'ny Alain Ramarson tamin'ny mpitolona tery nahitany olona azy dia hoe ireo izy rehetrarehetra niara-ny mpitolona le olona maty zany sy reto le mbola tsy hitafaty mbola ato an-tsainy zany ary mbola hiadivana ny ahitana ny marina momban'izany zay zany lizy ka io zany amin'ny folo amin'ny sivy sasany amin'ny folo eo zavatra gamba ray minitra na 10 minitra farany ela le déplacement kely avy eo toerana eo ihany moa dia miaraka mba miondrika eo manatra voninkazo misy moa tsy atratrany zany noho ny asa mandraraha fantatra fa sahirana be ny firenetsika hatramin'izao misy efa mifoha amin'ny telo maraina andeha asa mbola voatsatoko ny antsindray misy efa amin'ny 12 alina voatafody mbola voatsatoko ny antso koa tsy ferana zany zay mampalalaka ny olona koa dia manatitra voninkazo zay ny ombonana io zany tsy misy hoe mapary zao mapary zany aloha fahalalako azy ray hatramin'izao ray zany mapary zany satria mitondra anaran'olona izy zany tsy misy hoe mapary randrizanak'olona tsisy zany mapary sareraka tsisy mazava fa mapary dia anankiray zany ohatran'izay koa ny mpitolona dia anankiray fa tsy asiana hoe avesety ato avesety ary mpitolona eny fotoanany mpitolona eny ary omeko ray minitra angamba ianao ny raharam-pirenena amin'izao fotoana zao fa tapitra ihany koa ny fotoanantsika teny amarana ny sareraka ny fandarana manokana tsotra
misy namatsika amin'ireo mpitondra ankehitriny misy olona tsotrotsika mba mifankalala amin'izy ireo mety misy tsy mahay tantara izy ireo adiditsika mahalala tantara no manongotsongo azy hoe diso ny tsy fanarahan-dalàna fa so andeha amin'ny zava-doza indray le firenena ena misaotra tompoko dia izay ny koa tompoko lasy tompoko vavy no mamarana nyity fandarana manokana ity a isorony ianao tamin'izao alaka misy alina izao miaraka taminay hatramin'ny farany isareraka no vahintsika teto mametraka ny veloma mandra pitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko